Ramatoa Hery Daniel mpitandrina ny fiangonana Refi France no faly indray miarahaba anao izay mihaino sy manaraka izao fandaharana izao. Afaka ny hiova ny fiainanao satria sitrapon'Andriamanitra ny hampitsimbadika ny tantaram-piainanao amin'ny fahatsarana ary nitondra ny fiainanao amin'ny voninahitra mankamin'ny voninahitra. Koa dia izany indrindra no anton'izao fandaharana izao indray, hizarako aminao tenin'Andriamanitra velona sy mahery mamonjy sy manafaka. Ao amin'ny Isaia toko faha-54 dia ny andininy faha-17 dia hoy Andriamanitra mantsy anao hoe, Ny fiadiana rehetra voaforona ho entina hamelezana anao dia tsy hisy ambinina, ary ny lela rehetra izay miady aminao dia ho resena ho lahatra. Inona ny zavatra izay ikomokomoin'ireo izay tsy mankasitraka na ireo izay mankahala? Tena miara-mioko ve ny mpiara-miasa na ny lehibe anao ny hahavoazanao na ny hahatonga anao tsy ho tafavoaka eo amin'ny fiainana amin'ny rariny fahavoazanao? Raiso ny tenin'Andriamanitra androany izay mamonjy sy manafaka anao amin'ny Isaia toko faha-54 ka ny andininy faha-14 hoe, Raha misy miara-mioko hoy Andriamanitra dia tsy avy amiko izany, ary na iza na iza miara-mioko hamely anao an, dia tonga hiandany aminao. Vaovao mahafaly lehibe izany, araka ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny ohabolana hoe, Raha sitraky ny olona ny, raha sitrak'Andriamanitra ny alehan'ny olona, na dia ny fahavalony aza dia ampihavaniny aminy. Raiso anao izany tenin'Andriamanitra izany, tononiko androany. Ny fahafoanan'ny tetik'ady rehetra ataon'ny fahavalo hamelezana sy hamotehana anao, tsisy ambinina izany rehetra izany fa tononiko amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ny faharavany anao ny fandresena, ianao no mpandresy ary manoatra noho ny mpandresy ianao androany ity anio ity dia androm-pandresena ho anao fa manao fahagagana Andriamanitra ankehitriny satria lehibe izay ao anatinao noho izay ao amin'izao tontolo izao, manao fahagagana hamonjena sy hanafahana anao, hamoahana anao ho hita miharihary fa ny tanam-pahasoavany no mitantana ny fiainanao, amin'ny anaran'i Jesosy dia tanteraka ao amin'ny fiainanao izany, raiso voninahitra dia ho an'Andriamanitra ary dia mirary anao hahery hijoro hihazona hatrany ny finoana sy ny tenin'Andriamanitra, tahin'Andriamanitra indrindra tompoko.